Manatitra ny araba tompoko ilay sy tompoko vavy, mbola pitsikina hatrany ary ankafaliana no iarahana aminao. Ato anatin'izao fampalalam-baovao faharoa ny fahitalavitry MaTV izao. Ireo vaovao isany isongadina amin'ny tsy alinay tsy ary aloha no ndeha omena anao. Ambasadoro roa no indray noraisin'ny filohan'ny tetezamita tamin'ity androany ity. Eo amin'ny vaovao ara-politika mahakasika ny tontolo ny fifidianana kosa dia fantatra fa tompon'andraikitra telo eo anivon'ny senita no voatery natsahatra tamin'ny asany. Ny sokatra tamin'ny fomba ofisialy androany kosa ny hetsika journée pour l'emploi et la formation izay karakarain'ny kabinetra MRH. Manasanao ara tompoko lasy tokovavy anaraka ny vaovao antsika hatramin'ny farany. Eo amin'ny tontolon'ny diplomasia indrindra no ankafantsika ny fampalalam-baovao. Ambassadeur Joa no indray noraisin'ny filohan'ny tetezamita androany teny amin'ny lera-panjakana lapa-panjakana teny Iavoloha dia ny ambassadeur ny Danemarka sy Malta izany. Andinindinin'izay avetra anary. Ny fandimbiny raisin'ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina teny amin'ny lapa-panjakana teny Iavoloha androany ny ambassadeur Malta Véronique de la Rochefoucauld ary ny ambassadeur Danemark René Rosanger Ginesen izay samy nanolotra ny taratasy manendry azy ireo hiasa eto amintsika. Nosy indrindra matoa Véronique de la Rochefoucauld fa mahatokony vahoaka malagasy izy amin'izao fivoahana amin'ny krizy izao ka mba fifidianana madio sy tsarakarakara no atao mba ho tombo tsy ho amin'ny vahoaka malagasy. Nolazaina ihany koa fa efatra amin'ny nisian'ny fiaramiasa eo amin'ny Madagasikara sy Malta dia ny sosialy no tena nyfatohany ka misongadina amin'izany ny fahasalamana. Ho an'ny ambasadorin'ny Danemarka kosa indray dia nilaza izy fa ny fantoka tamin'ny andraikitra ny vondrona eropeanina amin'ny famahanany krizy ny resany tamin'ny filohan'ny tetezamita. Nambarany ihany koa fa anisan'ny dingana lehibe vita malagasy ny nanaovana ny niny. Noho izay dia vonona ny anoana ara-bola Madagasikara amin'ny fikarakarana fifidianana amin'ny vondrona eropeanina ka hanome 7.5 tapitrisa euro. Raha momba ny fanampiany Danemarka kosa dia nanazava izy fa misy ny fepetra ny fanomezana fanampiana atao ity firenena ity ka rehefa feno izay fepetra izay dia manampy ny governemanta malagasy izy ireo.